Rajaonarimambelona. Ny Ravo. Niaraka tamin'i. Fiffi ary. Christophe Rabearimanana. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Iza marina e va? Tantara notontosain'i Mingotra. Anio no andro fahatelo. Tsinjo, an! Fa ahoana ry ty e? Avia aloha elah aty ambadika aty dia aty tsika miresaka e! Fa ahoana e? Aty fa sao dia hita loza eo e! Tsy tian'i dada mihitsy manko hoe hitany misy olona miresaka amiko. Zany ve? Ndao ary e! Andeha kay ny anah a! Aleo eto e! Mino fa takona sara tsisy mahita eto. Ka ahoana? Inona ny vaovao? Inona no mahatonga anah mankaty an-tanàna? Aa! Tena mba henjana koa aloha ity fahatahorana an'i Dadalisany ity letsy ka! Angaha dia tena masiaka be tsy azo ivalozana mihitsy izy ka! An! Dada, olona tsy mba misy fo miantra mihitsy raha i Dada e! Masiaka loatra izy. Asa hoe ohatr'izany daholo ve ny raim-pianakaviana rehetra sa ny aina irery no miavaka amin'ny olon-drehetra ka! Mijaly anie ity za rovany ary tsinjo e! An! Aleo lesy zany hoany e! Ze vaovao entan'i sy mahatonga laka aty aminay tenenina. Tena lasa masiaka izany an! Georges a! Tonga hilaza amin'izay aho fa herintaona sisa dia ho lasa pretra raha sitrapon'Andriamanitra. Izany? Ho tratran'ilay ahy izany ny tanjon'lah raha izany ko. Za nefa lesy ity taranaka eto amin'i Dada. Ka atao ahoana ry se fa samy manana ny anjarany tsirairay avy ah. Tsy ho pretra no anjaran'i se fa zavatra hafa mihitsy angamba. Efa diakra aho zao, zao miresaka amin'i se zao. Hay ve e! Aa. Hitako moa lasa tsy manao ialahy intsony fa lasa manao seko. Ie, dia izay ry se ny vaovao nentiko ah. Fa ny tena anton-diako koa dia izao. Faly aho miarahaba an'se amin'izao fitsingerenan'ny taona nahaterahan'se izao ary mirary ny soa sy ny tsara ho an'se hatrany aho. Ataovy an-tsaina foana fa tsy manadino an'se izany aho. Ee, inona ary ity mitomany ity ry se a? Misaotra lesy ry Tsinjo. Tsy nanadino anah mihitsy tokoa ialahy. Misaotra lesy. Teneniko anah fa na i dadanay lesy tsy mahatsiaro an'izany ary tsisy resaka an'izany mihitsy e. Elah ry namako, elah no nahatsiaro ahy. Tohana lesy ny foko dia mirotsaka ny ranomasoko fa misaotra, misaotra, misaotra. Ataoko ahoana moa ny hanadino an'se e? Sady aza mitomany fa mba mitsikia e! Anniversaire an'se ange androany e! Noho izany dia aza asiana alahelo na dia kely monja aza. Ranomasom-pifaliana letsy ny ahy sady ranomasom-pahoriana koa angamba. Ah, fa zao, aiza moa izy teo? Reto ry se mba misy zavatra kely ho an'se a. Fanomezana kely reto. Aza ny hakeliny ry se no jerena fa ny fo manolotra azy feno fitiavana. Hoy izy ry Tsinjo. Lakroa. Lakroa masina. Ekek. Misaotra letsy a. Tena namana ianao. Tohana lesy ny foko. Misaotra letsy a. Ah, tsisy isaorana ry se a. Ireny mba kely vitako e. Lakroa volafotsy iny. Afaka anaovan'i se amin'izay rehetra alehan'i se iny. Efa nohamasinina tany amin'ny pretra iny ka afaka tonga dia anaovana hatrany toy ny sapile e. Tsy kely lesy reto a. Misaotra. Sambatra, sambatra manana an'lah. Misaotra letsy e. Tena tsy azoko mihitsy e! Efa ho tapa-bolana izao no tsy nety intsony ilay fanahy lavitra fanaoko. Na Njiva na i Mino, samy tsisy mety tonga daholo rehefa antsoina. Nefa anie dia ohatran'ilay fanaoko azy isan'andro iny ihany nanaovako anazy e. Tsy haiko inona ary ny olana. Ary sao dia mba nisy nanota vady kosa ary ilay izy. Tsy haiko, tsy haiko intsony e. Fantatro mantsy ry Njiva fa iny zavatra volafotsy anjonanao iny anie no manakana tsy hanatona anao e! Tsisy hevitra afaka hanisorako an'iny eny aminao mihitsy nefa. Ianao ihany no manala an'iny na olon-kafa vao mba mety. Fa ny fantatro aloha dia tsy maintsy ahy ianao! Dia izay no olako ry Tsinjo a! Tena tiako anie izy iny e! Nefa izaho halan'ny dadany. Izy koa tsy mba misy fotoana iarahana amiko mihitsy. Henjana izany zavatra lazainao izany ry Mino a! Nareo ve aloha efa miaraka sa ianao fotsiny no mitia azy mangina e? Efa miaraka mihitsy izay ka! Tena tiako anie hoa izy iny e! Fihino mihitsy aloha ary tsinjo hanalako an'izany alaheloko izany ka! Aa Mino a! Aza manao an'izao ianao fa olana be ange izao raha misy mahita e! Indrindra moa fa hisy tatitra ny amin'ny lehibeko. Tena loza mihitsy aa! Mialà anao azafady indrindra ka! Tsinjo sy mino. Hum! Ahy kosa dia misy an'izao fifampizarana fitiavana be izao aty amin'ny mangingina aty a! Njiva. Ie, izy indrindra ity. Tsy nampoiziko. Tohizo ihany aloha ny série anareo ho jereko e! Henoy aloha ry Njiva a! Tsy nisy n'inon'inona teo fa. Mangina teo ialahy ry le mpamadika ity a! Tsy fantatro ialahy fa olon-tiako ny fihin'lah io a! Mpamadika ialahy tsisy ilaina an'lah na ny kely ary! Tsy mendrika an'lah lty no ho tonga amin'ny toerana ho mopera! Tsy mendrika ho atao pretra raha ialahy! Henoy aloha ry se a! Zany ary tazako e! Maty marina. Avelao izy. Mangina ianao ry le taranak'endrika a! Inona azy ity? Zany ve mba fiofanana azon'lah sy nalain'lah a? Mangala-badin'olona! Ty ny la croix an'lah fa tsisy ilaiko an'ity na ny kely ary! Olona tsisy ilaivana azy daholo nareo! Veloma! Njiva! Njiva! Dia ahoana iny ry Tsinjo a? Finaritra lasa ianao ry Mopera lasa herintaona. Tsy mahalala angaha ianao fa tsy nanome an'iny fatina zavatra hiambozoana an'i Njiva iny ianao tsy nisy aho. Viva 98.8. Humm Ao lesy ho feniko be mihitsy ialahy ry Njiva. Zao vao tena tsapako fa tena zanako tokoa ialahy. Manana mokon-doha ohatr' ahy ihany fa tsy sarim-bavy mahatsiravina akory. Tena reveko ialahy, tsy manaiky resy tsy miady izany. Tsy azoko. Fa inona aloha izany ny anton'izao fihetsika ataon'i Dadsoa e? Tsy azoko mihitsy, inona no tianao hatongavana? Faly lesy ary Njiva a! Tena lehilahy otra tokoa ialahy. Henoko tamin'ny olona manko fa niady tamin'ilay akaman'lahy iny ialahy sady nataon'lahy nahitany tsy fahita mihitsy hono izy ka. Zany hafaliako re saravola ndry an'izany vaovao mahafaly izany. Hay ialahy ty ka tena mba lehilahy ihany ko. Hay ve resaka ohatran'izany no mahafaly anao ohatran'io e? Eny fa mba tiako fantarina fotsiny hoe inona moa izany ny antony tena mampiady anareo mitsamy a? Nefa isany ange ka mpinamana be hatramin'ny fahazazana e a! Tsy mila mivadika tokoa ny olombelona ry dada. Ny namako tena natokisako raha hitsinjo, nefa dia sahy ny nangalatra ny mino izay olon-tiako. Mbola niarahana ihany kanefa dia fantany tsara ny fitiavako an'i Mino. Bandy tsy vanona izy e. Raha ohatran'ireny daholo ny atao hoe namana dia humm mankify. Hay ve izany e! Za nge efa niteny tamin'lah hoe tsy ilaiko miaraka amin'ireny lah e! Tsy adala nge raha miteny an'izany e! Fa fitiavana an'lah. Vehivavy foza olona ohatran'ireny ve lesy no mba iarahana? Le naman'lah koa aloha dia tena saka manafika io mihitsy e. Soa ihany izany fa hitan'lah ny toetran'izy ireo fa raha tsy izany. Tena izany mihitsy ry dada a. Ataoko hanatra ho an'ny sisa ireny nahazo anareo iny e. Afo nandoro ny lambako ka hotopazako rano. Dia afohizo hatreo ireny fa aza miasa saina amin'ireny intsony lah. Mazava ve izay e? Voaray izay ry dada a. Dia tena tsy hety intsony ve ilay izy sanatria? Nefa za mba efa niandry tsara tamin'ilay rano voasoratra tao anatin'ilay rituel. Efa niresaka Arbaty ihany koa. Efa nidio tanteraka aho e! Ary efa nanao méditation ihany koa. Njiva a! Njiva ô! Voay lesy an Njiva a! Tena mety ilay izy. Efa, efa malalako. Efa mila kely miresaka aminao aho. Eva? Ahoana fiheniko mihitsy ianao ry malalako. Tena nalahelo anao anie aho e. Izany e? Na za koa aza anie nalahelo anao e. Nefa tsy nisy azoko natao. Ao aloha midira ato an-trano ka. Fa taiza foana aloha ianao no tsy hita mihitsy e! Raha mba faly tahatrao manko ny alaheloko tato. Efa za anie tena potika tanteraka aminao e! Banga ny fiainako raha vao tsy eo ianao. Tsapako tsara izany Njiva a! Izany e! Za koa anie mba te hanatona anao fa tsy afa-manoatra e! Fa maninona? Teo ihany aho fa tsy afaka nihaona fotsiny isika. Raha tsy nanota fady ianao an, dia afaka niaraka ohatry ny mahazatra foana isika ry Njiva a! Nanota fady ahoana? Tsy azoko. Tsy azoko izay lazainao. Noho ianao niambozona ny zavatra amin'iny tsinjo namanao iny dia tsy nandaitra intsony ny fihaonantsika. Dia noho iny zavatra iny tokoa ve? Eny hoa! Noho iny. Jereo tsara fa vao naverinao tany aminy ilay izy dia afaka mihaona sy miresaka indray tsika. Eny tokoa! Tena marina izany. Fa taiza aloha no nahalalanao an'izany e? Za toa mbola tsy nampahafantatra anao momba ny tsinjo mihitsy anie e! Moa misy zavatra tsy haiko fa Zany ity e! Manam-pahefana amin'ny zavatra maro aho. Na ny zavatra nataonao rehetra aza fantatro daholo. Ahoana tsara? Fantatro ary ny zavatra nataonao ireny e! Ny fiarahanao amin'i Menomeno iny aza fantatro. Indrindra moa fa ny fanainga-lavitra nataonao anay. An! Eva? Aza matahotra anefa ianao fa tsy haninona anao amin'izany ahy e! Tsapako loatra ny fitiavanao ahy ry Njiva a! Za koa anie tena tia anao e! Fa zao a! Aza manao fanainga lavitra intsony ianao fa tonga eto foana na tsy manao an'ireny aza ianao. Eny ary e! Fa iza marina ary ity sipa maharaka be ny zava-miafina rehetra ity e? Mbola ho avy ny fotoana hahalalanao ahy hoe iza marina aho. Tsy mbola zao aloha e! Tsy ho ela dia ho fantatrao ny momba an'i Eva. Ary aza mangovitra ohatran'io moa ry Njiva a! Za anie tsy biby fampitahorana e! Ka, ka, tsy, ka. Zao a! Aza matahotra izany miaraka amiko. Dia zao koa, tsy ilaiko miaraka amin'iny minomino iny intsony ianao. Arery ianao ka tsy hikambanako amin'ny hafa izany. Mazava amin'i Njiva ve izay e? Eny ary e! Mazava amiko izay dia hotanterahako tsara. Viva Radio nanolotra ho anao teo Iza marina Eva? Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i Faly Fety Raobelina. Niravo. Niaraka tamin'i. Fiffi ary. Christophe Rabearimanana. Ny. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Iza marina i Va? Tantara notontosain'i Ningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.